Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny talata 21 febroary 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 22 febroary 2023 amin'ny 6 ora maraina. Hikorotana ny toetry ny andro eny an-dranomasina amin'ny morontsiraka atsinanana manomboka ny talata maraina ary hitatra hatrany amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefan'izany ny alarobia noho ny hamafin'ny rivotra sy ny alin-drano ateraky ny fanatonan'ilay rivodoza Freddy. Hahery be araka izany ny ranomasina na i Samonta, mihoatra ny 10 metatra ny eo anelanelan'i Mahanoro sy Manakara. Hahery ny ranomasina amin'ny faritra sisa, 3 hatramin'ny 5 metatra ny haavon'ny onja. Toy izao araka izany ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano, filazana miloko mena, eo anelanelan'i Cap Masoala sy Cap Sainte Marie. Filazana miloko mavo, eo anelanelan'i Sambava sy Cap Masoala ary eo anelanelan'i Cap Sainte Marie sy Morondava. Ho mafy ihany koa fitsokan-drivotra izay hahatratra 100 hatramin'ny 175 kilometatra isan'ora ny tafio-drivotra eo anelanelan'i Mahanoro sy Manakara, 40 hatramin'ny 80 kilometatra isan'ora kosa ny any an-kafa. Filazana fampitandremana miloko mavo amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo anelanelan'i Cap Masoala sy Cap Sainte Marie ary eo anelanelan'i Cap Sainte Marie sy Morondava. Izany tranga izany dia mety hiteraka faharendrehana sy fahasarotan'ny fifamezivezena eny an-dranomasina. Entanina araka izany ny mpampiasa ranomasina mba hanaraka hatsakany sy handavany ny toromarika izay omen'ny manam-pahefana eny ifotony mba hisorohana ny loza mety hiseho. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana mahalana. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'onjabe na hahery ranomasina, avo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray. Hisy alon-drano avy atsinanana avy amin'ny Freddy. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana matevina be any amin'ny tapany atsimo, hanorana malefaka kosa ny any an-kafa. Ny any avaratr'i Toamasina, ho avy atsimo andrefana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Fa ho avy avaratra kosa manomboka ny atoandro, ka ho 45 kilometatra isan'ora. Any atsimon'i Toamasina kosa, ho avy andrefana ny rivotra, ka ho 45 hatramin'ny 75 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra any amin'ny faran'ny fe-potoana, ka ho 65 hatramin'ny 75 kilometatra isan'ora. Hahery be na hisamboaravoara ny ranomasina, haavon'ny onja, 3,5 hatramin'ny 4 metatra, hahatratra 6 metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Isan'ny aterak'ilay rivodoza Freddy. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana matevina be, indrindra ny any amin'ny tapany avaratra. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any avaratry Farafangana, ka ho 75 hatramin'ny 110 kilometatra isan'ora, ary ho avy avaratra kosa ny any amin'ny faran'ny fe-potoana, ka ho 75 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa ny any an-kafa, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery be na hisamboaravoara ny ranomasina, haavon'ny onja, 4 hatramin'ny 6,3 metatra. Hisy alin-drano aterak'ilay rivodoza Freddy. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,8 metatra. Hisy alin-drano avy atsinanana. Ho any morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona, mety arahin'orana tandrifindrahona ny any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adinim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hanorana tandrifindrahona vitsy. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina adinim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 0,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana malefaka. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adinim-panonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 0,7 metatra.